Nahita ampidinana fitopolo ariary ny vidin'ny iray litatra amin'ny solika eto Madagasikara hatramin'ny diratsika tamin'ity volana Jolay ity. Ny vidin'ny iray litatra amin'ny lasantsa fitopolo sy valonjato sy telo arivo ariary teo aloha, ankehitriny nidina valonjato sy telo arivo ariary izany. Ny gazole kosa indray telonjato sy telo arivo ariary ny litatra teo aloha, ary efa nisy fidinana telopolo sy roanjato sy telo arivo ariary izany amin'izao. Ny eo amin'ny solika fandrehitra raha fitopolo sy telonjato sy roa arivo ariary ny litatra teo aloha, efa nihena ho telonjato sy roa arivo ariary izany ankehitriny. Vidin'ny carburant amin'izao nijotso nanomboka tamin'ilay premier volana juillet zao io, nijotso fitopolo jiaby, petroly, essence, gasoil, fitopolo jiaby zany izy nijotso. Zay ndraiky tsy mahianto fa zay moa mpivarotra fa io boka amin'ny fanjakana any foana mahaikabaro jiaby io. Mampiatra n'io fidinan'ny vidin-tsolika io avokoa ny mpanjara solika rehetra eto Madagasikara raha ny zava-misy amin'izao fotoana izao. Misy fifandraisany amin'ny vidina barilina na solika eo amin'ny tsena iraisam-pirenena izao fianahan'ny vidin-tsolika eto Madagasikara izao.